Ho antsika mpanjifa rehetra manerana ny Nosy sy ny any ivelany ihany koa, ho antsika izay tokony ho mpanjifan'ny Trampietoana Ny Havana sy ireo mpanjifa ho avy rehetrarehetra ny Trampietoana Ny Havana, milaza izahay hoe matokisa anay fa manana ny traikefa izahay tanatin'izay 55 taona nisian'ny Trampietoana Ny Havana izay. Ireo ny mpiara-miasa rehetra. Miara-hiredona aminareo nahatratra izao tratra izao taona vaovao izao, taona vaovao 2023 ho taom-pahombiazana, fahasalamana ary fiadanana omban'ny fahasoavan'Andriamanitra. Dia miara-mireto izay rehetra manao hoe. Mankasitraka. Zahay dia mandra-pihaona indray dia amin'ny fotoana manaraka mbola hiara-hiserasera eto ihany tsika. Mankasitraka tompoko. Mihavana, tsara antoka, tsara tsinjo.